Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Logité miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. La saveur ultime des fruits. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, manolotra anao ny Logité. un produit de Chine. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Atomaso indray atao anaty fotoana izay ny fanomezantsika ny Logité no arahanao amin'izao takariva ny talata fahasivy amby roapolo ny volana janoary izao ireto ny lohatentsika. Larana valopolo amby zato amin'ireo firenena valopolo amby zato no misy any Madagasikara amin'ny ady amin'ny kolikoly ho ny tatitry ny Transparency International androany. Hatramin'ny volana Jona roapolo sy roa arivo ny fepitaona navaozana ny rovana Antananarivo raha ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny Repoblika. Anomboka rahampitso ny fivoriana tsaram-potoan'ny solombavam-bahoaka isan'ny ho ahitsy mandritra izany ny lalàna mifehy ny fifidianana. Ny ampira indray ny olona no ayahiana ho atodonikotrika ny fakana-kery ny mpandraraha vahiny iray tompona orinasa lehibe eto amintsika. Any ivelan'ny trangana Somalia androany roa ny maty ary 5 hafa naratra mafy vokatry ny fipoahana fiara voasesika bomba. Manolotra ny arabary tovoka lasy tovoka vavy ary manasika mpanatana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ny zanam-pandarana teny anglisy ny hoianao ary ny asolitanao rahantsika ao anatin'ny tapany faharoa fa andao hanaraka avy hatrany actu sy ny la une. Nahazo isa iray ary nadingana laharana 3 i Madagasikara eo amin'ny adiny amin'ny kolikoly raha araky ny tatitra nataon'ny Transparency International ho an'ny taona 12 sy 2 arivo raha oharina tamin'ny taona 17 sy 2 arivo. Asa sy ny ezaka vitatsika hoy ny fanazavany Palais Général ny Bianco tamin'ny Andry Lalaina Andriamasy sy Anjara. Nahazo isa ray isika teo amin'ny ady amin'ny kolikoly ho an'ny taona 12 ny valininy raha oharina tamin'ny taona 17. Tafakatra 20 ny isa azo Madagasikara raha 4 zany tamin'ny taona 17. Fikarana isa tsy fahita mihitsy nanomboka ny taona 12 izay nananantsika isa 23. Ny totongana hatrany ny isa azontsika nanomboka teo tsara marina fa eo anelanelan'ny isa tokana izay ratsy indrindra ka hatramin'ny 100 izay tsara indrindra no mari-pandrefesana ny dingana vita amin'ny firenena iray amin'ny ady amin'ny kolikoly ao anatin'ny fanadihadiana ataon'ny Transparency International. Noho io isa 20 azontsika io dia nadingana laharana 3 be izao i Madagasikara. Mitana ny laharana faharoa amin'ny 20 amin'ny 100 amin'ireo firenena 20 amin'ny 100 naovana fanadihadiana isika tamin'ny taona 12 raha fa 20 amin'ny 100 amin'ny 20 amin'ny 100 zany ny taona 17. Ireo dingana natao sy vitantsika no anton'izany raha araka ny fanazavany Tarejanal Bianco izay tao manamarina sy manaiky ny isa sy laharana azontsika. Ny fametrahana ny pôle anticorruption zany dia nataontsika tamin'ny volana juin 2018 ary io dia etsika idina amin'ilay tsy maty manota ary veriko fa misy fiatraikany tamin'ny fivoarana io fametrahana an'io. Izy koa laza teo amin'ilay fanampiany ny fanjakana ny rafitra miady amin'ny kolikoly ary tamin'ny 2018 iny koa dia natsapana izay fitombon'ny ezaka nataon'ny fanjakana izay satria raha ny stratégie nationale atsika zany milaza raha tokony 0,30% ny budget ny fanjakana no atokana idina amin'ny kolikoly
dia tamin'ny 2018 ika dia efa natratra 0,20%. Zany hoe hita taratra zany a ilay ezaka mandroso any amin'ilay fivoarana. Io le ndrazaiko tokoa hoe inona moa tena tsy nampahomby antsika teo aloha dia ilay tsy fisiana finiavana politika tamin'ilay mpitondra izay teo amin'ilay fitondrana. Satria nyresahana ilay ady amin'ny kolokolo fa tena tsy hita loatra izay tena fampiarana azy. Dia izay zany no antenaitsika hoe io fitombona io dia mba hitohy ary ho tratrantsika ilay fanamby izay napetratsika amin'ny stratégie nationale hoe hanatratra ny 50% na mihoatra amin'ny 2025. Maneran-tany amin'ireo firenena 20 no fiasina dingana vita dia i Danemarka ny tsara toerana indrindra manisa 20 ary Somalia no ratsy toerana indrindra. Masotsivana nisa 13 ny arahana tamin'ireo fikambanana iraisam-pirenena sy ao anatin'ny firenena no naingany ty fanadidina sy fanasokajiana nataony Transparency International ity. Nazana aza dia niasa mafy ka nanaiky ny fitondram-panjakana malagasy tamina sehatra maro no ahina ho nisy kolokolo izy ireo tamin'ny taona 2024 iny toy ny vola nanaovana fampielezan-kevitra tamin'ny fidiana filompena farany teo sy ny fidirana ilay orinasa rosianina Ferron Magnine ao anatin'ny fitantanana ny orinasa Croma ary no mahakasika ireo fitrandrana sy fanondrana antsokosoko ireo arena sarobidy sy ny fahazona ireo tolobidy amina fanamboarana asa vaventy. Ankoatr'ireo dia hiezaka hiditra amin'ny ady amin'ny kolikoly ao anatin'ny tontolon'ny fahasalamana ny Transparency International amin'ny alalan'ny tetika asa tsabony gasy amin'ity taona 2024 ity. Fantatra fa hoahitsiny ireo solombavambahoaka anatin'ny fivoriana tsy ara-potoana izay atomboka rahampitsy kosa ny lalam-pifidianana. Ny andin'ny faefatra no tena okitian'izy ireo ary ezahana averina amin'ilay lalana teo aloha izay mifeny fifidianana solombavambahoaka izany entina miatrika ny fifidianana solombavambahoaka manaraka no tanjona ho an'ny voamera-pirenena misana ny fifidianana na ny seni dia tsy tokony ho andinio ihany no mila fanitsina amin'ilay lalam-pifidianana mitondra ny lalana 20 sy 20 aotra folo misy arak'izany ny tolo-kevitra efa nalefan'izy ireo teo anivon'ny gouvernement mitondra ny antsipriam-baovao mikasika izay miora miaryzatovy sy Stéphane Rakotomalala. Raha araka ny lalana fehizoro mifeny fifidianana solombavambahoaka laharana fa 24 aotra folo andin'ny faefatra dia mazava ny fifidianana solombavambahoaka dia atao amin'ny alalan'ny fifidianana olo-tokana amin'ny fifidianana indray mihodina ary andreseny izay mahazo vato be indrindra. Raha amin'ny teny teknika sy teny vahiny dia hoe scrutin uninominal élu à un tour. Io no lalana manakery amin'izao fotoana izao saingy raha ny fantatra dia io fomba fifidianana solombavambahoaka io no tiany gouvernement ovaina ka averina olanina eny amin'ny antenimieram-pirenena olanina ireo solombavambahoaka indray ny sosikevitra izy ireo izay milaza fa averina amin'ny fomba fifidianana solombavambahoaka teo aloha. Ny fomba fifidianana solombavambahoaka tany aloha na alany ireo solombavambahoaka antsika amin'izao fotoana izao dia tamin'ny alalan'ny listre na ny hoe scrutin de la liste à la présentation proportionnelle. Tsaratsara kokoa ary manaja ny demokrasia sy mampisy ny ataoko hoe fisolotena ny hevitra maro ny fampiarana an'izay fifidianana solombavambahoaka amin'ny alalan'ny listre izay. Raha fifidianana solombavambahoaka amin'ny alalan'ny antsoina hoe fifidianana olo-tokana andreseny izay mahazo vato be indrindra kosa dia manomevahana ny antoko matanjaka ary tsy dia ahafahana azo antoka fa hisy ny hevitra maro ao anatin'ny antenimiera izay misy atsika. Raha ny fitsinjarana isaky ny faritra na distrika indray raha araka ny fifidianana solombavambahoaka uninominal araka ilalana manakery amin'izao fotoana izao dia midika hoe ao anatin'ny farim-pifidianana iray dia olona iray ihany no fidiana. Izany hoe raha tokony anana solombavambahoaka miisa 2 ilay distrika na farim-pifidianana dia tsy maintsy zaraina ho farim-pifidianana 2 izany mba ahafahana maha solombavambahoaka 2 fa kosa tsy maintsy solombavambahoaka iray no hofidiana isaky ny farim-piadidiana iray. Raha fifidianana amin'ny alalan'ny listra indray dia arakaraka ny isan'ny mponina no isan'ny ilay solombavambahoaka ho anana ilay farim-piadidiana. Ka raha ohatra ka solombavambahoaka miisa 2 no tokony ho azy dia listra ahitana olona 2 no atolotry ny kandida iray.
ho fantatra mandritra ity fivorina tsy ara-potoana ity araka izany ny fanovana entin'ireo solombavambahoaka amin'ny lalalam-pifidianana izay hoentina miatrika ny fifidianana solombavambahoaka manaraka fa niseny kosa dia tsy niandiny fa efatra amin'ny lalàna io ihany ny tokony hovaina hoy izy ireo fototra ireto lazaiko manaraka ireto voalohany a dia ny tokony ampitomboana ny fepotona amoahana ny didimpanjakana miantso ny mpifidy an-datsabato raha 90 andro mialohan'ny datim-pifidianana no tsy maintsy avoaka ny didimpanjakana miantso ny mpifidy amin'izao lalàna misy amin'izao fotoan'izao a dia manolotra ny sosikevitra ny senia mba hahafahana miomana sy manatsara ny fiomanana kokoa mba ho 20 am'zato andro mialohan'ny datim-pifidianana no avoaka ny didimpanjakana miantso ny mpifidy an-datsabato ny faharoa dia ny tokony anafoanana amin'izay ity fotokevy-dehibe manageja ny lisy mpifidianana ity io le tsiny hoe principe du gel de la liste électorale zany hoe tsy tokony hisy intsony ny famerana hoe manomboka ny voalohan'ny volana desambra ihany ka hatramin'ny fa 12 ny volana febroary no ahafahana mandray ny anaran'ny mpifidy sy manala ny anaran'ny mpifidy ao anatin'ny lisy mpifidianana fa tokony hisokatra mandavataona io fanatsarana ny lisy mpifidianana io ny fahatelo dia ny tokony ho fanafoanana ny kara-pifidianana satria sady mandany volam-bahoaka ny kara-pifidianana ary ny mety ho loharano ny osoka amin'ny resaka fifidianana ihany koa tokony ho faharitana tsara ihany koa ny antsoina hoe fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana ary indrindra ny tokony amerana amin'izany ny vola tokony ampiasaina ireo kandida amin'ny fampelezan-kevitra efa nalefa ny senitany amin'ny gouvernemanta ny taratasy sy sosikevitra ny amin'ny tokony ananganana sehatra ifampitiniana ahitana ny mpisehatra rehetra momba ny fifidianana mialohan'ny fanitsiana tanteraka ny lalalam-pifidianana fa araka nefa nambara taminao tao dia hatramin'ny volana jona 24 ny fepotona naovana ny rovana Antananarivo raha ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tsy mbola voafaritra mazava kosa ny daty hanombohan'ny asa hatramin'izao ary tsy mbola fantatra ny loharanom-bola hoentina mamatsy izay tetikasa izay andrasana araka izany ny fanapahan-kevitry ny ministera sy ny fitondram-panjakana manoloana izany nanangona ny vaovao Rasel Njarafeno sy Zora Ndretsalama tsy mbola voafaritra mazava hatreto ny daty hanombohan'ny asa fanamboarana ny rovana Antananarivo raha vaovao avy amin'ny ministera ny kolotsaina ho atomboka amin'ity taona ity ary vinavinaina ho vitatra ny volana jona taona 24 ny asa fanamboarana rehetra mbola mipetraka ho antony tsy ahafahana manomboka ity asa ity ny famatsim-bola hoentomanana amin'izany ezaka mbola ho atao hoy ny minisitra ny tadiavana mpamatsy vola vahiny raha tsy misy izany dia ho andraikitry ny fitondram-panjakana tanteraka amin'ny fahalavirarin'ny asa raha tsy ahivina ny taona 7 izay nanaovana ny asa fanarenana nyity vakoka manatantara malagasy ity ny komina Antananarivo renivohitra sy ny ministera ny kolotsaina izay eo ambany fiahiny fitondram-panjakana maefa amin'ny fanampy tamin'izany androany nilaza ny avy eo anivon'ny lovako na loharano otrika sy vola ho an'ny kolotsaina izay ratsana misahana ny fampidiram-bola amin'ny alalan'ny kolotsaina eto Madagasikara fa tsy mamatsy vola ny asa fanamboarana ny rova izy ireo andraikitra ny andraiketa ny fisahanana ny vola miditra avy amin'ny ropitsidika ny rova manjakamiadana hatramin'izay hoy ny tompony andraikitra fa tsy manana vola matsina manontolo ny asa fanamboarana izy ireo amin'izao mbola miankina tanteraka amin'ny fanapahan-kevitry ny minisitra ny amaritana ny fandraisana anjarany lovako ao amin'izao asa fanatsarana ny rova izao raha tsy ahivina ny fahen'ny volana desambra taona 577 no may manjakamiadana rova efa nisy ny asa fanarenana sy famerenana ireo vakoka manatantara tao nanomboka ny taona 9 ka hatramin'ny 7 fanavaozana amin'ny endriny tsaratsara kokoa anomezana lanja indray ty vakoka manatantara malagasy ity mitanjona amin'izao asa fanamboarana izao anaraka dokam-barotra isika vernet torefavion mitoy ny logité miditra anatin'ny actu isika ary trangam-piarahamonina no anoizatsika ny vaovao ny ampira indray ny olona tratra izay noayahina ho atotony-kotrika ny fakanakeriny mpandrara teratany vahiny iray izay tompona orinasa lehibe eto amintsika raha ary ny angom-baovao mikasika izay tanteriny Domonina Randrinarivo sy Anjara Kotonoraindry ankoatra ireo roa izay efa voatazona mikasika ilay raharaha fakanakeriny mpandrara teratany vahiny dia lehilahy iray no voasambotra ny polisy pirenena
ny 13 janoary lasa teo no nahatrarana azy ity. Lehilahy iray izay mipetraka eny Talatamady. Voasambotra ny 13 janoary lasa teo miantsona hoe herinyaina. Rehefa manao ny asa fikarohana moa izahay dia fantatra fa eny Talatamady no misy miantsona hoe herinyaina. Lehilahy iray izay anisany nandray anjara mivantana tamin'ny fakana-keriny ity mpandraraha teratany vahiny ity. Rehefa nosamborina izy ka nosavaina ny tranony dia nahitana lela-vola sy toko tsy firohana ihany koa tao an-tranony ary teo izy dia niaiky ny heliny fa anisany nandray anjara tokoa tamin'ity fakana-keriny ity. Nanondry ny toerana misy ny namany ihany koa izy saingy tsy tratra tao ity farany nosavaina ny tranon'ilay namany ary nahitana vola vahiny. Hita tao anatin'ny garaziny ihany koa ilay fiara nentina namitsorana ilay teratany vahiny. Mbola karohana ary ity namany ity amin'izao fotoana izao. Olona 3 izao no voatazana mikasika ity raharaha fakana-keriny ity, ny iray vehivavy ary ny 2 kosa lehilahy. Ilay vehivavy sy lehilahy voalohany dia voatazana eny Antanimora, ilay lehilahy farany kosa eny Tsiafaha. Mbola misy olona maro ihany koa ny iray tsokombakomba tamin'izy ireo ka karohana amin'izao fotoana izao raha araka ny fanazavana hatrany. Velotaraina manoloana ny antso-jay mianjady amin'ireo mpiasa eo anivon'ny orinasa Afakaba iray ety Andraro. Tsy nalohan'ny mpampiasa azy ireo tany amin'ny KNAP sy ny Latsakempoka nandritra ny 7 volana kanefa alain'ny tompona orinasa amin'ny karama foana isam-bolana. Taky ny andoavana izany ireo mpiasa saingy tsy norarahin'ny mpampiasa. Nametraka taratasy fampandrenesana fitokonana noho izany ireo mpiasa. Tsy namaly ny fangatan'ireo mpiasa ifampiraraha ny tompona andraikitra. Rehefa niroso tamin'ny fitokonana nefa ireo mpiasa dia nilaza ny tompony orinasa fa tsy ara-dalàna izany. Iray andro taorian'ny fitokonana voaroaka daholo ireo mpiasa nitokona sy ireo delegen'ny mpiasa mpikambana ao amin'ny fisemare. Miantso ny tompona andraikitra mahefa mba hijery akaiky olana mianjata amin'izy ireo io noho izany ny delegen'ny mpiasa eo anivon'ny orinasa Afakaba io. Aratsika ny fanampanazavana. Tena mampalelo anay zany hoe ao anatin'ny fitakiana ny zoanay zay asan'ny délégué tokoa zay dia sazina dia ny mena zay ny farany taona zay zao fa tsy nandray karama fa dia manjanakay mijaly nohony zao zavatra tsy ndrazo lena ataony ao amin'ny inspection sy mpampiasa moa efa manaoany azy ny eo amin'ny tompona andraikitra koa tsy mandray ny andraikitra ka eo anatrehan'izay dia miantso anareo tompona andraikitra zay vao petraka amin'izao fotoana izao mba hijery akaiky momba anay mpiasany Afakaba fa dia tena fahoriana mahazo any mpiasa raha mba misy fitakiana zay hoe zoanay ataonay nefa dia fandroasana sy tsy fahamizana karama ohatr'izao mahazo anay ka mangataka indrindra izay fisemare amin'izao dia atao aza lambo mihitsy amin'ny orinasa io ka mangataka ny tompona andraikitra isan'isany mba hijery akaiky any momba ny raha io ary amin'izao moa zany zay efa tena hoe voaroaka araka ny fangatany mpampiasa ka mangataka ny jireny akaiky zay angamba zay no tena Fahalafim-bavao hafahatrany laharana voalohany aty Afrika amin'ny famokarana caviar na atody-trondro i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tamin'ity taona tsy araka izany dia fampiratina ny caviar izay vokarina eto amintsika no nentin'ny mpahandro sakafo avy aty Madagasikara nandritra ny fiaonam-be maneran-tany ho an'ireo mpiatsehatra eo amin'ny resaka nahandro avolenta izay atao any Lyon nanomboka ny sabotsy teo izany ka mifarana rampitso alarobia tafiakatra hatrany amin'ny roetsy kosa ireo mpitsidika nandritra ireo andro ireo. Mitatitra ny mombamomba izay Iperzina Razafindramanana sy Zorandretsalama. Trano hoe efa tsy latsaky ny 2 arivo no mandray anjara amin'ny etika sy rà na ny fiaonam-be maneran-tany ho an'ireo mpiantsehatra eo amin'ny resaka nahandro avolenta izay atao Lyon nanomboka ny sabotsy lasa teo ka hatramin'ny rampitso. Anisan'ny izany Madagasikara izay nitondra ny vokatra voalohany tao anatin'ny 10 taona nampidirana ny caviar. Maro tokoa ireo olona liana sy nilaza fa afa-po raha nanandrana ny vokatra. Isitona ireo matiany eo amin'ny sehatry ny fahandrona sakafo no tanjona amin'izao fampiratiana izao. Eo ihany koa ny fanokafana lalam-barotra mivelatra raha toka miresaka manokana momba ny caviar vokarina eto amintsika. Mahery ny roa etsy ireo matianina maneran-tany tonga nanatrika ny sira tao Lyon ankoatra ireo mpitsidika tsotra.
aty Afrika dia i Madagasikara no firenena voalohany mamokatra ny kaviara. Any amin'ny fariny matasoa no ompiana ireo trondro fakanatody azona izany. Amin'ity taona ity dia nametraka tanjona ny orinasa iray izay mpamokatra ny kaviara mba ho larana fahatelo amin'ireo firenena mpamokatra izany maneran-tany. Isany manamafy orina kosa ny fiara miasa amin'ny Japon sy Madagasikara eo amin'ny sehatry ny arenan-kibon-tany ny tetikasa Jogmec. Tetikasa izay miompany indrindra amin'ny fanomezana fiofanana ireo teknisianina malagasy amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao eo amin'ny sehatry ny arenan-kibon-tany. Fantatra izany nandritra ny fihaonan'ny ministry ny arenan-kibon-tany sy ny loharano-karena stratéjika tamin'ny mahasovoan'ny Japon miasa sy monina eto amintsika. Mitatitra ny akon'izay Isoany Andrinirina sy Kasambola Manana. Ankoatra ny fanamafisana ny fiara-miasa efa nisy hatramin'izay teo amin'ny fitondrana malagasy sy japonais eo amin'ny sehatry ny arenan-kibon-tany. Isan'ny voaresaka ihany koa nandritry ny fihaonan'ny maso ivon'ny Japon miasa sy monina eto amintsika Andriamatoa Ishiro Okasawara tamin'ny ministry ny arenan-kibon-tany sy ny loharano-karena stratéjika ny fanomezana fiofanana ireo teknisianina malagasy. Fiofanana izay tafiditra ao anatin'ny tetikasa Jogmec izay miompany indrindra amin'ny fampiasana teknôlôjia vaovao eo amin'ny sehatry ny arenan-kibon-tany. Fiaraha-miasa misy eo amin'ny gouvernemanta japonais sy ny firenena malagasy dia efa hatry ny ela ary misy izay fiaraha-miasa manokana eo anivon'ny sehatry ny arenan-kibon-tany sy ny loharano-karena stratéjika. Eo ny fandefasana manampahaizana malagasy zany miofana ny Japon mba hanana ny traikefa eo amin'ny lafin'ny fandrosoan'ny teknôlôjika ao anatin'ilay tetikasa moa hoe Jogmec le izy. Fa ao ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny gouvernemanta japonais mahakasika ny tetikasa Ambatofiho zay tetikasa lehibe eto Madagasikara ary mitondra izay vokatsoa ho an'ny toe-karena malagasy dia tao anatin'izay no misy ny fihaonana teo aminay sy ny mahasovoan'ny firenena japonais mandalo eto zany. Tsara ny manamarika fa ho avy eto Madagasikara amin'ny volana febroary ho avy io ny delegasiona manokana izay tarihin'ny ministra japonais misahana ny toe-karena sy ny varotra ary ny indostria izay tafiditra hatrany ao anatin'ny fanamafisan'orina ny fiara-miasa eo amin'ny firenena rotonta eo amin'izay sehatry ny arenan-kibon-tany izay. Fa fikambanana miahy ireo manana fahasembanana ara-tsaina ny ACPHM na ny Association culturelle de bienfaisance des handicapés mentaux. Misy sarany anefa ny fanabeazana zaza ao amin'io fikambanana io ka manahirana ny ray aman-dreny sasany izany. Nanampy ny iray tamin'izy ireo kosa ny fikambanana mpanao asa soa Rotaract Club Tsinjo. Eo ampiandratsika izay sary izay dia tsara mampafantatra anao fa nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ihany koa androany ary ny tombontsoloka vaovaon'ny station service Shell ety Ankadievo arahantsika avy hatrany ny tolotra tsara ho fantatra rehetra mikasika izay. Ity eto amin'ny rokady miazo any bypass ny lalam-pirenena fahafito eto Ankadievo ity no tombontsoloka faraka amin'ny fitopolo ny station Shell manerana ny nosy nampitondraina ny anarana hoe Ankoay. Ity no station Shell lehibe indrindra 7 metatra toradroa ny velaran-tany nanorenana ny station izay ahitana mpanjara solika miisa roa avy ato ankavia sy havanana. Manelanelana izany ny botika Welcome ahitana karazan-javatra maro atao vatsin-dalana ary ny crepe HH. Izy ity dia anisan'ny station Shell lehibe indrindra eto Madagasikara satria naorina eo amin'ny tany velaran-tany 7000 m². Dia mampiavaka azy izy dia station ahitana ireo station service anankiroa amina toerana anankiray. Eo ihany koa misy crêperie zany ao anatin'ny station
misy ny boutique concept welcome izay misy manerana Shell maneran-tany dia misy koa ny baie de service izay mazaka poids lourd. Eo anilan'le baie de service koa zany misy salle manokana ho an'ny izay manasa tomobile, manamboatra tomobile, ohatrany hoe salle d'attente zany. Dia ankoatran'izay misy parking malalaka izay mahazaka tomobile hatramin'ny 400 isa ity station service ity. Ankoatra ny kalitaon'ny solika sy ny menaka fanao amin'ny motera izay mampiavaka ny tombin-tsolika Shell, manana tolotra manokana amin'ny fikarakarana sy fanadiovana fiara ihany koa izy ireo. Ho afa-pahasahiranana natanteraka noho izany manomboka izao ireo rehetra miazo ny bypass amin'ny fanaovan-tsolika. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ity station service Shell eto Ankadievo ity. Manaraka izany ihany koa ny tolotra ataon'ny CFRH. Nampahafantarany CFRH Institute ny logiciel Optima RH, logiciel izay momba ny fitantanana ny mpiasa sy hanamorana ny asan'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny orinasa ihany koa. Azon'ireo orinasa tao ary ny manatona ny CFRH Institute raha maniry ny anana izay logiciel izay. Voalohany eto Madagasikara no isy logiciel momba ny fitantanana ny mpiasa ho an'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny orinasa. Mifanaraka amin'ny lalan'ny asa sy ny orinasa eto Madagasikara ity logiciel ity. Rehefa nandinika zany zahay dia le logiciel vahiny misy tsy dia tena adaptable loatra amin'le contexte malgache. Zany hoe tsy tena hoe vita paramétrage amin'ny loi de finance sy ny code du travail malgache. Ireo tsara ho fantatra rehetra ny andindininy ho an'ny mpampiasa sy ny ankilany ho an'ny mpiasa dia hita anatin'ity logiciel ity avokoa. Ohatra amin'izany lafin'ny karama sy ireo karazana fikajiana tambo-karama. Ny fitantanana ny mpiasa araka ny faharetan'ny fotoam-piasany sy fampiakarana ny sokajy misy azy. Eo ihany koa ny momba ny karazana fialan-tsasatry ny mpiasa. Ao anatin'izay zany misy ny karazana type de congé zay efa fantatrareo fa misy karazany 5 dia ao daholo zany izany. Misy ny permission exceptionnelle koa à raison de 10 jours par an non cumulable. Izy io zany dia afa mihitsiny koa zany zo ampiasa koa zany izy io ao anatin'ny ity logiciel ity zany. Ny fikalkulena ny salaire zany atao anatin'izy ity ohatra hoe misy ny traitement de la paye, ny calcul des heures supplémentaires paramétré amin'ny heure de travail normal ny mpiasa tsirairay avy. Fantatra anatin'ny logiciel io ihany koa ny fombafomba rehetra araka ny lalana ihany ny fanasaziana mpiasa. Tsy avetrany dia fandroakana akory fa misy dingana tsy maintsy arahana izany. Ny hetra ilaina avy amin'ny tombontsoa omena ny mpitantana sy ny tsy maintsy ataon'ny orinasa raha voatery mampiena ny isan'ny mpiasa izy. Ny fanambaran-ketra avy amin'ny karama, indrindra ny fiahiana ara-tsosialy izay betsaka ny mpiasa malagasy tsy mahazo izany. Raha ohatra misy intéressé zany amin'ity logiciel RH ty dia afaka manantona ny CFRH Institute ao amin'ny immeuble Conforama Tsara Lalana 3e étage na me contacter téléphone 034 98 626 63 na 033 12 118 07. Tsindray ihany koa fa misy ny fampiofanana maimaim-pona atolotra an'ireo orinasa sy ireo olona manjifa ity logiciel ity. Fa fialamboly manome fotoana ireo ankizy tanora ray aman-dreny indray ny Magic Land ny farany herinandro ho avy izao. Etsy amin'ny urban futsal zone Galaxy Andraharo no ampiaonan'izy ireo ny rehetra amin'ny karazana fialamboly. Ankoatr'izay dia hiavaka ihany koa ny fisian'ny efitrano fampitahorana sy ny fifaninanana ratsy tarehy indrindra. Ireo tsara ho fantatra mikasika izay ary no entina amintsika ao anatin'ity sary manaraka ity. Isika voalohany ho karakaran'ny Magic Land entina ampiala voly ny rehetra amin'ny taona ity ny etsy amin'ny urban futsal zone Galaxy Andraharo ny 2 sy ny 3 febroary ho avy izao. Mazava ho azy fa isika fialamboly izay iarahany ray aman-dreny amin'ny zanany amin'ireo karazana lalao samihafa.
pour le prochain Magic Land. Alors il y aura beaucoup de nouveautés, il y aura beaucoup de cadeaux à gagner et le but c'est que tout le monde s'amuse. Donc il y aura plein de jeux pour les petits, pour les grands, il y aura des trampolines élastiques, du face painting, de la garderie. Enfin voilà, il y a une multitude de jeux, il y a à peu près 50 jeux et le but c'est de rentrer à l'intérieur. On paye l'entrée à 14 000 arrières et à l'intérieur tout est gratuit. C'est-à-dire que le face painting, la garderie, les gonflables, le trampoline élastique, tout ça c'est compris dans le tarif d'entrée. Donc le but c'est vraiment que les parents, les enfants, tout le monde puisse s'amuser. Il y a des jeux vidéo aussi pour les papas. Enfin voilà, il y a une pimousse, il y a vraiment beaucoup de jeux, donc à peu près une 50aine de jeux. Et le but c'est que tout le monde s'amuse dans un lieu sécurisé. N'ayez pas peur de la pluie. Car c'est couvert, on est dans l'urban futsal. Tanjona ny ahafahana mampiala voly ny mpianakavy anatin'ny fotoana maharitra amin'ny sarany natao ho zakany rehetra. Karazana fialamboly mandritra 30 isa no hita mandritra izany raha araka ny fantatra izay misy ny an'ny ankizy vao eritaona ka hatramin'ny 12 taona. Misy ny sakafo natao ho an'ny rehetra ihany koa eny an-toerana. Torak'izay ihany koa ny toerana natao hitaizana ireo zaza madinika tsy mbola mandeha. Fa ny tena mampiavaka ity andiany manaraka ity dia isy ny efitrano, fampitahorana sy ny fifaninanana ratsy tarehy indrindra. En gros, ça ressemblera beaucoup aux éditions précédentes, sauf que la différence, c'est que y aura un concours de grimaces. Donc le but, c'est de se prendre en photo là-bas et on va mettre toutes les photos des grimaces. À la fin de l'édition, il y aura un tirage au sort. Enfin voilà, pour celui qui aura réussi la plus belle grimace. Et on pourra repartir avec plein de cadeaux. Il y a la salle de la peur aussi. Enfin voilà, le but, c'est d'avoir un petit peu de frisson. Il y a le café et le thé offert toute la journée. Il y a le karaoké. Enfin voilà, il y a pas mal de nouveautés, mais je vous en dis pas plus parce que il y aura pas mal de surprises. Niru, sinitelo febroary ho avy zao araka izany ny fotoana etsy amin'ny Urban Futsal Galaxy Andraharo. Misokatra amin'ny 7 ora maraina ka tsy farina raha tsy amin'ny 9 ora hariva. Vidim-pidirana tokana ihany dia ahafahanao milalao ireo karazany maro hita eny an-toerana. Any ivelany kosa nitrangana asa fampiorona tao an-drenivohitra Somalia androany. Rony maty ary dimy hafa naratra mafy vokatry ny fipoahana fiara iray voasesika bomba isan'ny ahina ho tompon'antoka nahavarina izay asa fampiororona izay ny vondrona Shebab izay mifandray tendro amin'ny Al-Qaeda. Niteraka orooro an'ny mponina ny zavanitranga tany Mogadiscio, Somalia androany. Olona roa no maty ary dimy hafa naratra mafy vokatry ny fipoahana fiara voasesika bomba teo akaiky ny ministera misana ny solitany any an-toerana. Teo amina tobin-dasantsy manoloana ilay ministera ny toerana nijanona n'ilay fiara voasesika bomba raha nambara ny nanatry maso. Voalaza ihany koa fa sivily avokoa ireo olona roa namono aina ka ny iray tamin'ireo vehivavy mpivarotra dite tsy lavitra ny faritra nitrangany loza. Na izany aza azo lazaina ho vitsy ireo niarambony na mafy aza ny fipoahana ho hiatrany ny vavolombelona. Fipoahana izay tsy miteraka famaizana na dia namodika tanteraka ilay tobin-dasantsy aza. Tsy mbola nisy aloha hatreto ny nitony tena ho tompon'antoka tamin'ity trangana asa fampiororona ity, saingy isan'ireo aiahina ho nahavanina ny loza ny vondrona Shebab izay mifandray tendro amin'ny Al-Qaeda ary efa mpanao hetsika matetika tahaka izao ao an-drenivohitra Somalia. Fantatra kosa fa mahery ny 304 ny tenin-drazana ahina ho tsisy mampiasa intsony maneran-tany. Voalaza ihany koa fa isaky ny 2 herinandro dia tenin-drazana iray no very sy lefilaza. Antony nahatonga ny UNESCO anokana ny taona 2012 taona iraisam-pirenena iarovana izay tenin-drazana izay. Atokany UNESCO ho taona iraisam-pirenena ho an'ny tenin-drazana ity 2012 ity ka tanjona ny fiarovana ny tenin-drazana sy hanomezana lanja ny teny noho izy fitaovana maneho taratra ny kolontsaina sy ny fomba fiaina mampiavaka ny faritra na fiarahamonina na firenena iray. Fantatra fa 707 ny tenin-drazana misy mampiasa amin'izao. Saingy mahery ny 302 amin'izay no tandindondozy sy ahina ho lefilaza. Isaky ny 2 herinandro tenin-drazana iray eo no ahina tsisy ampiasa intsony. Ankoatra ireo mpiara-miombon'antoka samihafa amin'ny UNESCO,
isan'ny firenena manoana ny hetsika ho an'ny taona iraisam-pirenena ho an'ny tenin-drazana Canada, Japon, Bolivie, Estonie, Arabie Saoudite ary ny fédération ny Russie. On voit que les publications scientifiques sont à 95% en anglais. Hita hoe amin'ny teny anglisy ny 5% ny fikarohana siantifika. Misy akony amin'ny fampitana fahalalana nefa izany. Ny findramonana antanàn-dehibe avokoa ny ankamaroan'ny olona ka lasa very ilay fifandraisana amin'ny tany sy ny natiora. Et à la terre. Et donc tout un tas de facteurs qui poussent à la disparition des langues et contre lesquels il faut se mobiliser. It's important to speak this language because zava-dehibe ny fampiasan'ile teny mba nentana ny hafa amin'izay ile teny tsy le filaza. To speak it so our language doesn't die. Reto kosa raha ny zana-pandaharana ho arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ny famindrapa-efarina sy ny tontolo manodidina an'izay ny voambolana hoantsika glasy hafakely izay vita amin'ny rononon-dreny kosa no aseho antsika ao anatin'ny insolite. Dia irendray ary no arahantsika rehefa avy eo miampy ny ho ianao fa zao aloha sika dia anaraka ireto tokam-barotra ireto vetivety.